amizao yanaranay antongotsao izahay izay mpianatrao koambitenenare jeso malalo izahay iaino tsaranao ka ilote niavy aminao itoetsabetsakao amponaya koambitenenare jeso malalo izahay iaino tsaranao ka ilote niavy aminao itoetsabetsakao amponaya ilote niavy aminao itoetsabetsakao amponaya. Faly miaraba antsika tsirairay avy indray satria ity talata fa 8 volana aprily ity ary manasa ny tanora rehetra indray tanora zokiny anaraka ny lesonantsika anio izay mifantoka mifandalinana milohan'ny deratsika ny amin'izany dia vavakisika tompo malala ao mbola faly izay miantso ianaranao amin'ity anio ity misaotra ny fitantananao anay ary eto izay dia hiantso ny ianaranao indray mangataka ny fanatrehanao metezinao tompo amela amin'ny fahasoana tsirairay avy minaran'i Jesosy amen. Ijery manokana isika dia ao anatin'ny tontolo hevitry ny afatra telo ho an'izao tontolo izao hatrany raha omalitsika dia nahita an'ilay hoe fiainana miorina amin'Andriamanitra androany sika dia nandala manokana ny apokalipsy 7:17 ilay miteny hoe nanao tamin'ny fehmahery manao hoe matahorana Andriamanitra ka mihavoninaty izy fa tonga ny andro fitsarany ary miankohofa eo anoloan'izay nanao ny lanitra sy ny tany sy ny ranomasina ary ny loharano. Jery isika ary hamaky ny Genesisy sy ny boky ny Mpitsara, ny Kolosiana sy ny Hebreo tapany voalohany dia fijerentsika aloha ny Genesisy 2:20 izay manao hoe dia hoy izy aza maninitra ny tananao amin'ny zazalahy ary aza maninona azy akory ianao fa hitako izao fa matahotra an'Andriamanitra ianao ka tsy narovanao tamiko ny zanakao dia ny lahy tokanao. Jerentsika ihany koa ny Mpitsara Pitoroteny 2:12 ny 13 sy ny 14 manao hoe ary rehefa re izany rehetra izany dia izao ny faran'ny teny Andriamanitra no atahory ary ny didiny no tandremo fa izany no tokony ataon'ny olona rehetra fa ny atao rehetra dia hoentin'Andriamanitra ao amin'ny fitsarana ny zava-miafina rehetra na soa na ratsy. Jery koa isika ny Kolosiana 1:1 sy ny 2 manao hoe koa raha niara-nitsangana tamin'ny Kristy ianareo dia katsao ny zavatra any ambony any no eo itoeran'ny Kristy izay mipetraka eo an-tanana ankavan'Andriamanitra sainy ny zavatra any ambony fa tsy ny zavatra ety an-tany. Amin'ireo telo izay nivakiantsika teo inona no hitanao afatra izay miverimberina matetika rena no tsindrian'ny soratra masina. Dia voalohany dia hoe mikasika ny hoe matahorana Andriamanitra. Matahorana Andriamanitra izany hoe omeo voninahitra manjakariva izy fa lehibe ihany koa ny asany. Ny faharoa dia ny hoe aoka isika hihevitra sy hijery manjakariva izay ao ambony, izay any ambony izany, tsy hijery fotsiny any amin'ny zava-misy ety ambony tany dia indray dia atom-pisin'ny olona manokana ny sasany dia ny fitadiava-karena lohalarana aminy mihitsy izany lasa atom-pisiny manokana ihany koa izany. Ny sasany dia mety ho fanatanjahantena izay iorinan'ny foamam-panahiny sy ny fivelomany rehetra. Ny sasany indray dia mety any amin'ny renjarenja rehetra na ny mozika na ny dihy na ny zavatra ohatran'izany. Fa ny ten'Andriamanitra kosa izany dia manasa antsika mba ho izo ny ho ivon'ny toeran'ny antom-pisintsika satria izany no azahoantsika ny fiainana mandrakizay ary koa
izany mihitsy koa no antony namoron'Andriamanitra atsika tsy ho andevo nyity zao tontolo zao ity fa mba handova ny fanjakany. Jery indray sika ny efatra lohahevitra efatra zay ny ten'Andriamanitra anankiefatra dia sitona ny lohahevitra ao anatin'izany. De ny amin'ny Koritianina voalohany toko 7 dia ny 1 sy ny 17 manao hoe tsy fantatrareo va fa tempolin'Andriamanitra ianareo ary ny fanahin'Andriamanitra mitoetra ao anatinareo. Raha misy manimba ny tempolin'Andriamanitra dia mba ho simban'Andriamanitra kosa izy, fa masina ny tempolin'Andriamanitra dia ianareo izany. Ao Matio toko 4:7-30 indray izy manao hoe fakatsao aloha ny fanjakany sy ny fahamarinany dia hanampy ho anareo izany rehetra izany. Eo akitsika farany eo amin'ny Koritianina voalohany dia ny 9 sy ny toko 9 sy ny toko 10 manao toy izao avy no hoe ahoana ary moa tsy fantatrareo fa ny tenanareo dia tempoly ny fanahy masina izay ao anatinareo sady efa azonareo tamin'Andriamanitra ka tsy tempoly tsy tompon'ny tenanareo ianareo fa olom-boa vidy ianareo ka dia mankalazana Andriamanitra amin'ny tenanareo. Koa amin'izany na mihinana misotro ianareo ninona ataonareo dia atao hoe voninahitran'Andriamanitra izany rehetra izany. Hitantsika fa miverina mandrakariva aloha izany le hoe mba ho voninahitran'Andriamanitra, mba ho voninahitran'Andriamanitra. Raha fitinina zany ny zavatra tiana ampitaina dia hoe ninona zavatra ataontsika dia aoka ho voninahitran'Andriamanitra. Ninona zavatra ifatohan'ny saina na tanjona ho tratrarina dia aoka ho voninahitran'Andriamanitra. Izany indrindra no mahatonga ny ten'Andriamanitra nosika-hevitra antsika manao hoe fakatsao aloha ny fanjakany sy ny fahamarinany dia hanampy anareo izany rehetra izany. Anatin'izany koa no anitonana ny saintsika ny hoe tempolin'Andriamanitra ny tenantsika ka mitoetra ao anatsika ny fanahin'Andriamanitra noho izany efa tempolin'Andriamanitra dia Andriamanitra mihitsy ny tokony hitondra ny fiainantsika rehetra na ny fikasana na ny faniriana ny anatao na ny ifantohan'ny eritreritra rehetra. Mba ho aminao tokoany izany ten'Andriamanitra izany anio ka hanova ny fomba famindra. Vavaka sika saotra anao zay ray hony amin'izany teninao izany amin'ity androany ity, hifonany aminao ny tsy famindrianay izay nandeha tamin'ny alalan'ny eritreritra izay nangataka izay ankehitriny mba ianao mihitsy ny tondra ny lafim-piainanay tsirairay avy. Tarito izahay mba ho mpandresy tahaka anao ary koa mba ho mendrika ny atao hoe zanakao tokoa. Anaran'i Jesosy, amen. Mianatra eo an-tongotry Jesosy isan'andro.